Ie, salama daholo, io Andréa nanaraka aza, mpanaraka ny tena mpanaraka mahafatra-po ny pezin'ny Corban na amin'ny Facebook na amin'ny LinkedIn. Ny zavatra tena nanohana anazy tena hoe nahatonga nanaraka ny Corban aloha voalohany indrindra ny le fomba fisainana voalohany indrindra hoe mahomby amin'ny fiainana ianao a fa tsy ianao nahatonga izay fa tena hoe misy tanàn'Andriamanitra amin'ny tantana anao. Dia vidy izany amiko manokana ny entrepreneur amin'izao, ny entreprise amin'izao hoe mahasaha manao resaka religion, tsy hoe religion fa resaka fotsiny hoe conviction anao manokana anatina afficher anao amin'ny public anao amin'ny client. Dia izay tena naresaka anao hoe tena fahasahiana izany a ny tena mijoro amin'izany hoe inona ny finoanao izany amin'ny resaka asa. Izay ny tena nandrisika na voalohany aloha ny tena nitiavako andeha pejin'ny Corban. Manaraka an'izay a ny success stories tena nisy zavatra afaka nyraisina tanatin'le izy amin'ny resaka fiainana manokana misy hoe ohatra fotsiny ohatra izao ny success stories ny antara makavelo tena nahafahako a nanantona anazy mihitsy ny fampiresaka taminy nandraiky nangataka conseil mihitsy hoe ahoana sy ahoana ny atao raha izaozao dia tena isaorako an'ny Corban izany ohatra ny hoe moyen izany nahafahako a fandray amin'ny olona le success stories zany dia izay ngamba ny afaka zaraiko. Izaho taloha teo alohaloha teo moa izany fa tsy hoe taloha teo alohaloha teo a niasa tamina centre d'appel dia araka ny fantatrisika moa anatin'ny centre d'appel misy le pression be a dia miasa foana ny andro tokom-piainanao a tsy mba misy fotoana ianao hoe niaraka amin'ny fianakavianao a sy ohatran'izany dia tena tsy nety tamiko ilay izy satria izaho ohatrany hoe misy zavatra foana ao anaty koa miteny hoe tsy any ilay izy ohatrany hoe misy zavatra tiako atao be foanany dia izay ny tena hoe nandraisako fanapaha-kevitra mihitsiny hoe hiala tamin'ny tant que salarié izany amin'ilay statutana salarié dia tena hoe nanao resaka hoe indépendant hoe tena freelance tena miasa tena manokana amin'izay. Dia tamin'ny voalohany aloha ny nahazo contrat voalohany tamin'izany en tant qu'indépendant nahazo contrat voalohany en tant qu'assistante virtuelle fa misy ny zavatra be da be tsy haiko a misy lesoka be da be satria amin'ny hoe voalohany dia tena ohatrany hoe karazany hoe échec angamba ny azo afaka ilazako tsy hoe raisiko échec ilay izy fa misy zavatra afaka nianarako tanatin'ilay izy dia vita indray iny dia amin'izao a tena ny andro foana zany teo aloha teo izany hoe aiza indray ny contrat manaraka inona indray ny zavatra ataoko dia farany rehefa tena niandry a dia tena ohatrany hoe misy zavatra tonga tamiko amin'izay tao an-tsaina hoe manina raha mamorona any ianao ianao dia teo a nanomboka namorona mihitsiny a hoe inona ny zavatra haiko aloha ny ainga amin'ny zavatra haiko a ny ainga amin'ny zavatra hoe inona ny zavatra efa ananako a ohatrany ahoana ny compétenceko efa ananako par rapport amin'ny zavatra efa niainako professionnellement tena aloha tany dia teo a nanomboka namorona mihitsiny a ny close circle Madagascar a mitanjona amin'ilay izy a hoe tena manampy ny olona anatratra ny tanjony a amin'ny resaka teny anglisy dia tsy teny anglisy fotsiny ny ampianarina anatin'ilay izy fa izy tena resaka coaching mihitsy misy resaka développement personnel satria zavatra mi-passionné anahy daholo ilay izy a misy resaka développement personnel misy hoe ahoana ny hahafahanao a mahalala bebe kokoa ny tenanao amin'ny alalan'ny literatura na hoe poésie satria izaho koa manao resaka slam teo alohaloha teo. Dia izay izany ilay izy dia ny tena ny nampahatonga anahy koa na risika anahy amin'ilay hoe hiditra anatin'ilay tontolo fa hoe anangana ny anahy mihitsiny a eo le verinaina eo ilay success stories hoe mijery ny parcours'olona be da be dia misy tena hoe mitovy amin'ny zavatra tsy hoe mitovy tena mitovy fa misy hoe misy parany fiainan'olona mitovy kely amin'ny zavatra ny ainako dia afaka nandraisako lesona be mihitsiny a ho an'ny fiainako manokana ny success stories an'ny Corban izay ngamba.